Manatitra ny araba tomboky lasy tomboky vavy tonga soa ato anatin'izao fampalambavao izao manasana ao ampanajana hanaraka ny antsipiriny izany hatramin'ny farany. Eo amin'ny vaovao ny fanatanjahantena avy hatrany no anokafantsika izany nisaraka ady sala ronorony lalao ny ao ny Barea ny Madagasikara sy ny Lion de Terangana ny Senegal natao tetsy amin'ny Kianjabe ny Mamasina omaly alahady. Lalao tafiditra amin'ny andro faharoa ao anatin'ny fifantsana ny Sambondrina iakarana makany amin'ny fiadinan'ny tompotangany Afrika sy Soroarivo na ny CAN eo amin'ny baolina kitra atao any Cameroun fanadiadiny. Nametraka ny Barea ny Madagasikara eo amin'ny laharana roa voalohany ao amin'ny vondrona A ny fahazony isa sala tamin'ny lalao ny fandonany tamin'ny Lion de Terangana ny Senegal omaly teo amin'ny Kianjabe ny Mamasina mbola ao anatin'ny fiadinan'ny fahazonany Tapakila andraisana anjara amin'ny CAN 2024 izay atao any Cameroun avokoa moa izany. Ny saraka ady sala roa tokoa mantsy ny ekipam-pirenen'ny Malagasy sy ny Senegal tamin'ny lalao omaly iny. Napiditra ny baolina voalohany tamin'izany ny Senegalais tamin'ny alalan'ny Moussa Konaté tany amin'ny minitra faha-20 ny fizara-potoana voalohany. Tany amin'ny minitra faha-20 ny fizara-potoana voalohany io ihany koa no nanasala ny ekipan'ny Barea ny Madagasikara Rainoray Nice tamin'ny alalan'ny Voavy Paulin ka io iso ny alana sasatra. Mbola ny ekipan'ny Senegal tamin'ny alalan'ny Keita Balda ihany no napiditra ny baolina faharoa tamin'ny fizara-potoana faharoa tany amin'ny minitra faha-14. Famonotena ny mpilalao Senegalais kosa nanasala ny ekipam-pirenentsika ny Isao Ronoro. Mariana fa ekipa nanao mondial tany roa sy farany teo ireto ekipan'ny Senegal nifandona tamin'ny Barea ny Madagasikara omaly ireto. Na zany aza tsy teny songadina loatra ny mpilalao sangany tao anatin'ity ekipan'ny Senegal ity toa Andry Sadio Mané mpilalao amin'ny kluban'ny Liverpool. Tsy ambakan'ireo ekipa ireo koa nefa ny ekipam-pirenentsika izay efa mpilalao matianina any amin'ireo ekipa lehibe any ivelany raha tsy ilaza fa tsy ry faneva ima. Hipoka tanteraka moa ny Kianjabe ny Mamasina tamin'ity lalao ny fandonan'ny Senegal sy ny ekipam-pirenentsika ity. Akono izay lalao teny Mamasina omaly izay dia olona iray no namony ainy mahery ny 30 no naratra vokatry ny fifanosiana teo ampidirana. Maro moa ny olona nikasany hijery baolina no tsy tafiditra ny andro ny omaly fanadiadiny. Raino maty ary 7 naratra teny eo tamin'ny fifanosiana hiditra ny Kianjabe ny Mamasina omaly tamin'ny lalao ny fandonany Barea ny Madagasikara sy ny Lion de Terangana ny Senegal. Vao maraina mantsy dia efa feno hipoka ny kianja ka efa tsy nisy toerana intsony ny atoandro manakaiky ny anombohan'ny lalao satria efa lany ny Tapakila ka namaky ny vavahady ny olona sasany. Teo indrindra no nisiny fibisesehana. Avy hatrany dia nendina teny amin'ny hopitaly Achiara ireo olona naratra tamin'izany. Nisy ireo afaka niverina nijery baolina rehefa nahazo ny fitsaboana sahaza azy. Tao kosa nefa ireo tsy maintsy nitana ny mpitsabo. Loatra zany misy karazany maromaro karazany dia mifanitsaka izany maratra mitsaka ny olo misy ny amin'ny tratra misy ny amin'ny kibo misy voavodona misy ny misy karazany misy ny maratra ny amin'ny entaka ny tseksita izany dia misy karazany dia raisina zany arakarak'izay fa maizana aingana dia alefa maratra. Eo amin'ny vaovaon'ny politika kosa indray nametraka ny antotan-taratasy mirakitra ny aiay mety ho savorovory ateraky ny firosoana amin'ny fifidianana filoham-pirenena amin'ny daty napetraky ny gouvernemanta teny amin'ny filan-kevitry ny fampihavanana malagasy androany ny antoko politika manda ho an'ny firaisampirenena antoko misy Andriamatola Latina Ravalomanana tompon'antoka amin'ny fametrahana ny fitonena eto amin'ny firenena ny filan-kevitry ny fampihavanana malagasy ary manana didy amin'ny olo-pirenena amin'izany no izay isany mampiasa ny volam-bahoaka hoy Ramatoa Lalatina Ravalomanana ka andrandraina ny fandraisan'ny fepetra manoloana ny tatitra an-taratasy napetrany Tompotiny Sara. Isan'ireo mpanao politika manatitrantitra ny tokony anemorana ny daty anatanterahana ny fifidianana filoham-pirenena ny manda ho an'ny firaisam-pirenena izay ahitana Andriamatoa Lalatina Ravalomanana araka ny nomafisiny androany. Nambarany fa tsy tan-tandalany Madagasikara amin'izao fotoana izao satria samy manao izay mahamety azy ny mpanao politika rehetra indrindra amin'ny fanaovana fampielezan-kevitra melon'ny fotoana. Eo koa ny fifampiatsiana samihafa eo amin'ny kandida sy ny mpanohana azy avy. Tranga izay azo hitarafana sahady ny savorovory mety hitranga mandritra ny fifidianana ho hiatrany ity mpanao politika ity. Lazaina foana fa tan-tandalany Madagasikara ka ametraka etat de droit tsika misy androm-panjakana etra tsy fantatry malagasy akory ny tena
tena fahefana omeny lalàna azy ty CFM ty hatrany am-piandohana dia mazava tsara ao anatin'ny exposé des motifs hoe natsangana ny CFM hanao fampihavanam-pirenena mitondra makany amin'ny refondation tanteraka ve zany amin'izao fotoana izao valiny metsika rehetra tsia voalaza ao anatin'ny exposé des motifs nananganana ny CFM ihany no hoe tokony hiasa ao amin'izany fisiany tontolo politika tony izy mba ahafahany androm-panjakana rehetra miasa ao anatin'ny firaisan-tsaina sy ny filaminana ny zava-misy nefa dia hitantsika tsara fa mifanipaka andraikitra na miady andraikitra na fampisalovana andraikitra amin'izao fotoana izao ny HCC sy ny Conseil d'État tsy miafina amintsika izany tsy miafina amintsika ihany koa ny fiandaniana ataon'ny HCC tafahoatra amin'ny fandraisany fanapa-kevitra maro samihafa dia metraka fanontaniana izay hoe inona ny ataon'le CFM amin'izao fotoana izao ino charte de bonne conduite lazainy fa ataony move ampy izay amin'izao zava-misy eto amin'ny firenentsika izao. Arak'izany nanatitra taratasy mirakitra ireo heveriny fa olana misy eto amin'ny firenena ka antony tsy tokony hirosoana amin'ny fifidianana filoham-pirenena tetỳ amin'ny foibe toeran'ny filan-kevitry ny fampihavanana malagasy na ny CFM ny antokomanda ho an'ny firaisam-pirenena. Ny antondianay tato amin'ny CFM ny raisin'ny président commission refondation izahay metraka tsara taminy hoe zahay manana satria be loatra ny fanehoan-kevitra feno fiantsiana ary indrindrindrindra ny tsy filaminana tena zavatra anankiray tena nanaiky président Ratsiraka izay candidat ho filoham-pirenena hoe misy fitaovam-piadiana tafiditra eto marina ve sady iso izay dia milaza hoe tokony ho ady adiana lalina aloha zany fitaovam-piadiana atao inona izany napiditra an'izany fa tsy olon-dehibe lehilahy lehibe miaramila manamboninahitra no miteny an'izany dia avela mandalo fotsiny ohatr'izao zany resaka izany faharoa vao makazeky andro amin'ny maraina izao dia mahita fa nisy nitoraka cocktail molotov ny quartier général ny Ramatoa i Arlette Ramarsson izay candidat ho filoham-pirenena mitaky fanemorana ny fifidianana fantaritsika tsara fa betsaka ny resaka mandeha etseroa ka ity CFM ity dia miala tsiny miala fondro teneniko mazava fa izy ny androm-panjakana ity dia nomeny lalàna mihitsy fahefana ametraka ny fitoniana dia fanontaniana napetraka taminy hoe tonga ve zao ny firenena inona ny tokony ataony manoloana an'izao inona ny andrasanay aminy amin'izao hoe efa mirositsika makany amin'izany fifidianana izany. Tranga efa nisy teto amintsika tamin'ny andron'ny tetezamita ny famorina ny toko politika maro sy olo-pirenena misokajina ndraiky ny avy manerana ny nosy ny kendrena fampihavanana mitovy amin'ny tranga amin'ireo takin'ny mpanao politika amin'izao fotoana izao izay manamafy ny tsy tokony hanatanterahana ny fifidianana filoham-pirenena amin'ity taona ity saingy nitondra antsika anakaiza izany amin'izao fotoana izao ny hita rehefa tsy mifanaraka amin'ny tombontsoa ny mpanao politika milaza ho mahita vahaolana ho an'ny firenena ny zava-mitranga dia ny fitadiavana ny korotana tongavana any amin'ny fizaran-tseza no masony. Fifampiresahana no andrasana amin'ireo hery velona sy tompona raikitra mahefa mpikarakara ny fifidianana hoy ireo kandidat tsy mankasitraka ny anatanterana fifidianana filoham-pirenena amin'ity taona ity tsy fanakorontanana no atao fa fandaminana ho fametrahana ny fifidianana madio mangarara sy ekendrehetra ary mamaly ny rafitra mety eto amin'ny firenena ho Andriamatoa Taberarandriamanantsoa eo am-piandrasana ny valin'ny fitorenana petraka izy ireo tena nivon'ny filan-kevim-panjakana ihany koa ireto kandidat ireto makasika indrindra ny fitakina ny fanofoanana ny didy miantso ny mpifidy Andatsabato fanampanazavana. Zay tsy miteny korotana fa andao ifampiresaka zay raha resana eto fa zandao ikorotana Madagasikara iresan'ny Malagasy ty mba tompony ihany koa zahay mandao fampieno hoe nareo miteny hoe azo ny fifidianana zay miteny hoe andao dia fampidinikana hoe dia fandresy lahatra dia zay avoaka eo zay ny marina fa eto io ny samba magnena manzery no fampiresaka mbola misy raha napetraka any amin'ny Conseil d'État elako an'le vidiny tenenao teo raha mivoaka ary io an'ny Conseil d'État io amin'ny talata fa nandresy zay reto dia ino izay ny manahirany sy fampiresaka io
Milaza ny manantena valiny mahafapo avy amin'ny filankevim-panjakana ireto kandida ireto makasika ny fitoriana io na dia efa namoaka ny fanapa-keviny ihany koa azy ny teo anivon'ny fitsarana avo momba ny lalam-pandrenana fa ny HCC irery ihany no rafi-pitsarana mahefa afaka mitsara ny fifanolanana manodidina ny resaka fifidianana. Eo amin'izay vaovao izay hatrany fa nanaraka antsakany sy andavany izay voalaza ny lalana avokoa ny dinganana ranony Sony eo amin'ny fiatriana sy fiomanana amin'ny fifidianana hoy ny filoha lefitry ny ni Thierry Rakotonarivo Manantsoa isan'izany ny tolo-kevitra momba ny datim-pifidianana sy ny momba ny fiantsonana ny mpifidy Andatsabato izay mampiresaka amin'izao fotoana izao. Erandriana teneny ny mahakasika ny didim-panjakana miantso ny mpifidy Andatsabato dia mazava ny fitsipika sy ny paika zay narahany seni sy ny fitoram-panjakana namoaka azy io. Voalohany indrindra aloha dia ny senia no manao ny tolo-kevitra zany hoe manome volavola tety andro mpifidianana any anivon'ny gouvernement. Eto zay dia miteny fa nisy ny taratasy izay nalefan'ny seni nakany amin'ny gouvernement nanome volavola tety andro mpifidianana filoham-pirenena ary ny fahafitony volana novambra tokoa no tety andro mpifidianana natolotry ny seni tamin'ny alalan'ny taratasy voasoni anay 7 Menada tany anivon'ny gouvernement. Rehefa avy eo dia nisy ny filan-kevitry ny gouvernement izay nandinika an'izay volavola tety andro natolotry ny seni izay tapaka teo anivon'ny filan-kevitry ny gouvernement fa ekena io volavola tety andro ny seni io ary tsy nanova ny gouvernement na dia nanana fahefanara anova n'izay daty natolotry ny seni izay. Dia rehefa tapaka teo anivon'ny filan-kevitry ny gouvernement izay volavolan-kevitra natolotry ny seni izay dia navoaka ny didim-panjakana laharana fa 2024 raika amby efapolo amby zato raika amby efapolo sy eninjato tamin'ny fa 7 amby roapolo ny volana aogosta taona 2024 amma ataoko hoe teknisiana sy mampikambana eo anivon'ny seni anay dia raha ny fahitana ny lalàna sy ny zavatra niaina dia nanaraka ny lalàna ary niaino ny seni ny gouvernement alohany namoahana azy io. Ny namoahana azy tany amin'ny gazety-panjakana sy tany amin'ny Aino Manjery tany amin'ny gazety-panjakana aloha efa samy nahita ny rehetra fa nivoaka tamin'ny alalan'ny édition spéciale mihitsy azy io didim-panjakana miantso ny mpifidy io. Ny seni ihany koa dia nanao fanazavana tamin'ny Aino Manjery ny radio sy télévision ho an'ny vahoaka mahakasika an'izay didim-panjakana miantso ny mpifidy Andatsabato izay. Fa manoloana ny faneho-kevitra samihafa ataon'ny mpanao politika tsy vonina ny iroso anatin'ny fifidianana filoham-pirenena ka manao ny faneho-kevitra rehetra tsy isin'izany dia nanamafy androan'ny filohan'ny Voamera maloha tena misahana ny fifidianana fa tsy misy afa-tsy ny fanaran-dalàna no isian'ny filaminana eto amin'ny firenena izany hoe ny anatanterahana fifidianana filoham-pirenena araka izay voalaza ny lalam-pandrenana efa ao anatin'ny dingana samihafa erisoana amin'izany fanatanterahana ny voalaza ny lalàna makasika ny fifidianana izany sy ny mba ekendrehetra ny voka-pifidianana ny Sony amin'izao fotoana izao. Fanadihadiny. Raha ny fivoahana amin'izay voalaza ny lalàna velona eto amin'ny firenena izany hoe ny fanemorana ny daty anatanterahana ny fifidianana filoham-pirenena no heverin'ny mpanao politika sasany andaminana ny firenena sy ametrahana ny fanarenany fotony dia nilaza kosa ny Sony Voamera maloha tena isana ny fikarakarana fifidianana rehetra izay atao eto amintsika fa tsy misy afa-tsy ny fanaran-dalàna ihany no ampisy ny filaminana. Filaminana dia avy amintsika menakavy ny fifidianana tsy maintsy atao satria zavatra voasorotra ao anatin'ny lalam-panorenana ange le fifidianana dia tsy maintsy erosotsika zany. Ny filaminana kosa dia tsika mianakavy no mitondra n'izany filaminana zany. Ny anay moa zany araka le lazaiko teo dia ny anay zay zavatra voasorotra ao anatin'ny lalam-panorenana ihany zay zavatra voasorotra ao anatin'ny lalàna ihany zay ihany zany ny zavatra atao ary zay ihany no mampilamina ary zay ihany no tsy mampikorotana zany. Efa mirosatrany amin'ireo antanatohatra sy ny fifidianana madio sy ekendrehetra ny Sony amin'izao fotoana izao ka isan'izany ny atrikasa ny arana tamin'ny sampandrara isampirenena anomezana toky azy ireo ny amin'izany.
Vaovao ny tontolo iainana tandinondoza ny fitantanana sy ny fiarovana ny tontolo iainana eto Madagasikara amin'izao fotoan'izao maro ireo tsindry mahazo ireo fokon'olona eny fotsiny izay misehatra amin'ny fiarovana ny tontolo iainana izany. Ankoatra ny tsy fandriam-pahalemana sakana lehibe ihany koa ny fisian'ny fitrandrana sy ny fivarotana tany tsy ara-dalàna. Itediavam-baolana mahakasika izany indrindra no tanjony tamin'ny atrikasa izay tanterahany ny solitena pokon'olona manerana ny faritra 20 eto Madagasikara izay natao tetsy Antaninarenina. Fanadihadiana amin'ny sary ny Randry Anjafy. Tandindondoza ny fitantanana sy ny fiarovana ny tontolo iainana eto Madagasikara amin'izao fotoan'izao. Maro ny tsindry mahazo ireo mpisehatra sy ny fokon'olona eny fotony. Misehatra amin'izany tsy ahafahan'izy ireo manatanteraka sy manao ny asany araka ny tokony ho izy raha ny fanazavana ny solotenan'izy ireo. Tafiditra ao anatin'izany ny fitrandrana tsy ara-dalàna, ny fivarotana sy ny fampanofana tany tsy misy fiarahana, indrindra ny tsy fandriam-pahalemana raha ny fanazavana trany. Dia isan'ny iaran'izay tsindry mahakasika ny fitantanana sy fiarovana ny arena voajanahary zay indrindra fa ny faritra ifampivelomana izay misy azy satria araka ny atotanisa izay misy eo aminay zao dia 500 isan-jaton'ny mpikambana na ny fokon'olona dia misedra an'izay olana izay daholo. Dia zavatra tiana eo ambara zany raha tsy teny afa-tsy ny hoe faritra avaratra iny fotsiny zao izay vao tsy ela no tonga teto aminay izay mitondra an'izay fitaraina lehibe izay ny Nosy Sakaty ao amin'ny distrikana Nosy Be faritra Diana izay raha tsika mahafantatra moa zany fa somary ville touristique ihany raha faritra Nosy Be. Dia noho izay hoe fahitana amin'ny fahasarobidiny izay toeran'izay dia toerana efa nipetrahan'ny fokon'olona efa taonany maro dia tsy maintsy ny lasa anaovan'ny fitondrana moa zany fifampirarahana amina tosy hoe mpandraharaha mpanamoly dia lasa ohatrany hoe voaisaka zany le fokon'olona ary mampalahelo ary mitaraina moa zany fa hoe izay le fanapahan-kevitra samy rery izay tsy misy hoe fifampiarahana zay zany dia isan'ny tena mampalahelo anay ary isan'ny anaovanay izao dingan'izao hoe ahoana ny ampifanana sy ahoana ny ahafahan'ireo olona ireo mitantana an'izay olana izay na ny dingana rahana rehefa ohatra ka tonga amin'izay sehatra izay le olona rehetra zany. Nisy ny atrikasa no tanterahany ireo solitena pokon'olona izay misehatra amin'ny fiarovana ny tontolo iainana manerana ny faritra 20 eto Madagasikara tetsy Antaninarenina. Atrikasa aritra 2 andro niompana bebe kokoa tamin'ny fanomezana fampiofanana sy ny fanamafisana ny fahaiza-manaon'izy ireo. Ny tetiavana ihany koa ireo paikady ahafahana manatsara ny asa sy ny fiara-miasa amin'ny sehatra iraisam-pirenena. La fomba vao ahafatanteraka kosa indray tonga eto amintsika amin'izao fotoan'izao ireo birao maritra misana ny fanajana ny zona ankizy avy amin'ny vondrona afrikanina tanjona amin'ny diany eto Madagasikara ny amakafaka sy anao fanjoina ny fampiarana ny fefanekena makasika ny zona ankizy izay ny fanaovana sony tamin'ny fianakaviam-ben'ny Afrika. Eo ihany koa ny fijerena paikady anatrarany izany raha ny fanazavana ao anivon'ny PSFCE nandritra ny atrikasany arahan'izy ireo sy ny komity misana ny fiarovana ny zona ankizy androany tetsy Antaninarenina. Randry Anjafy. Tsy voahaja sy tsy voafeny lalàna sy ny fampiarana ny fanajana ny zon'ny tokony trahany ankizy raha ny eto amintsika. Anton'izany tsy fahampian'ny fanetanana sy fampahafantarana izany eny amin'ny fiarahamonina raha nambarany avy eo amin'ny PFSE na ny vovonina sosialy amin'nisahana ny zon'ny ankizy. Arak'izany dia miezaka ireo fikambanana maro samihafa miankina sy tsy miankina amin'ny fanjakana mampahafantatra sy manao izay fomba entina hanajana izany. Tonga eto amintsika moa amin'izao fotoana izao ny komity misahana ny fiarovana ny zon'ny ankizy avy amin'ny fikambanam-ben'ny Afrika. Tanjona mandritra ny dian'izy ireo ny famakafakana sy ny fanaovana jeritodika mahakasika ny fifanekena izay natao tamin'izy ireo mahakasika ny fiarovana ny zon'ny ankizy raha ny fanazavana nandritra ny atrikasa izay nataon'izy ireo tetsy Antaninarenina androany. Fitsidiana ofisialy ataon'ny comité d'experts ny zareo amin'ny comité d'experts pour le droit et bien-être de l'enfant avy eo amin'ny Union africaine. Dia ny zavatra atao zany atrikasana tapakandro monja izay amakafakana hijerena sy anaovana fanjoina ny fampiarana Madagasikara ny charte africaine mahakasika ny droit et bien-être de l'enfant. Izay zany no ataonay eo fijerena hoe atraiza ny fampiarana ireo zavatra nisoniavin'ny Madagasikara niraisana tamin'ireo fikambanana firenena rehetra eto Afrika dia inona sy inona avokoa no
zavatra nataon'ireo mpiantsehatra ara-tsosialy sy ireo OSC rehetra tamin'izay zavatra nisoniavina izay hoe inona avy ireo zava-bitan'ny fanjakana, inona ihany koa ireo nataon'ny OSC zany fa tsy ny fanjakana rery ihany dia inona no mety paikadina omby ahafahana manatratra n'ilay tanjona ny fampiarana tanteraka n'izay fifanekena ny soniavina izay. Mariana moa fa tsy ny avy eo amin'ny PFSE ihany no tsy dian'ireto komity reto eto Madagasikara fa izay sehatra rehetra voakasiky ny resaka zon'ny ankizy toy ny fitsarana sy ny fonja ary ireo fikambanana maro samihafa misehatra amin'izany. Trangam-piarahamonina nisehona hain-trano indray tetsy Ambohipo, boriboritany faharoa Omaly alina. Trano miisa roa, fiara miisa efatra sy moto maromaro no kilany afo. Nandritra izany loza izany araka ny fanazavana nomeny teo anivon'ny sampana mpamonjy voina. Raha ny marimarina kokoa dia trano sy parkina mifanila no nisehona izany firehetan'izany. Tsy mbola fantatra mazava izay niandohan'ny afo fa ny mpiambina efa taitra no ny firehetana no ny antso ny mpamonjy voina aingam-pitatra ny afo ka mavesatra ny fampitehana na dia nalaky azy ny fahatongavan'ny mpamonjy voina teny an-toerana. Tsy nisy kosa ny ainana fohy na ny naratra nandritra ny fisehon'ny loza. Efa eo am-pelantanany tompon'andraikitra ny raharaha ka andrasana ny mety toy ny fanadiadiana. Fananao toy vakana ny fampandrosoana ny distrikt'ny Manjakandriana izay tanterahany olona Madagasikara Mourad Abdirasoul sy ny kabinetrany ka ny herinandro lasa teo dia ny komina Ambanivohitra Ambohitrolo Mahitsy sy ny komina Alarby sy Ambatomanga no nanatanterahany fidinana ifotony. Tompotina Sarano mitatitra ny andindininy. Ny zoma lasa teo no nitokanana tamin'ny fomba ofisialy ny tombon-janapasitra na poste avancé ny Gendarmerie-Pyrénéenne aty amin'ny commune Ambanivohitra Ambohitrolo Mahitsy izay efa nampanatenainy lolon'ny Madagasikara Mourad Abdirasoul tafiditra indrindra ihany koa amin'ny politika mpanjakana eo amin'ny lafin'ny fandriampahalemana. Nandritra ny lahateny nataon'ity lolon'ny Madagasikara ity no nanamariany fa mangetahita fampandrosoana ny vahoaka ka ny fisian'ny tombon-janapasitra na ny poste avancé dia hiantoka ny fandriampahalemana tany. Nambarany ihany koa fa tokony atokony fitondram-panjakana ny vahoaka amin'ny fanatanterahana ny fampandrosoana eny fotony. No amafisin'ny solotenan'ny Gendarmerie-Pyrénéenne ny colonel Rakotonirina Lala fa miezaka manantona ny vahoaka ny eo anivon'ny Gendarmerie-Pyrénéenne mba ho tandroka ary ny vozona ary tsy tokony hafahafa ny tsirairay anantona sy hanome vaovao mba ho fiara-mientana amin'ny fanadiovana eto amin'ny tany sy ny fanjakana. Nambarany bentanana ihany koa fa ho afa-pahasahiranana tanteraka ny vahoaka any an-toerana amin'izao fototra-fitrasa fandriampahalemana vaovao izao. Zava-dehibe zao ho an'ny mponiny Ambohitrolo Mahitsy satria azadiny fa zone rouge eny ity toerana ity Ambohitrolo Mahitsy ka zao fahatongavan'ny poste avancé sy gendarme miasa zao dia ataoko hoe ezaka lehibe ataon'ny fanjakana tarehin'ny firenena erazona mampianina dia mananteny isika zany fa ho lasa an'izay toana angamba ny ratsy rehetra fa fisiany reto gendarme reto dia hanampy elabe amin'ny fandriampahalemana mba ahafahan'ny vahoaka zany mandeha amin'ny fampandrosoana aingana tsy ao anatin'ny tahotra fa ho mandry fehizay. Koa ny faniriana izany dia isaky ny commune rehetra dia mba ezahana ny atokavan'izao poste avancé zao fa rahatrato zao mandeha na fampandrosoana satria ny vahoakany te hiasa fa noho le tahotra ny tsy ahafahan'ny asa. Nandritra ity fitokanana ity ihany koa dia nisy ny fitsidihana ny trano iasan'ny mpitandro ny filaminana izay isahana ny fampandriana fahalemana aty an-toerana. Tamin'ny herinandro lasa teo iny moa nanatanterahany Mourad Abdirasoul ny fihaonana voalohany tamin'ny commune Alarby sy Ambatomanga izay namafisana ny fiara-miasa sy ho fampiarana ny fitondrana tsara tantana. Dia iny fanadiadiana teo ny ihany koa no manakatona ny fiarana tamin'izao alina izao mankasitraka fihaonanao tany tokantrano nanaraka ny antsipirina izany satria amin'ny farany mamy fotoananao Jean Pitso amin'ny ora mazatra veloma tompoko.